Divine Touch vous présente ABC News. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Je lui ai une bombe. Tamni dimiola riva teny ny farana ny fotoana fanaterana taratasy firotsahakovidiana ho an'ireo ho kandida filoham-pirenena ny 8 novambra izao. Nahatratra 6 ny isan'izy ireo androany, ny 6 aogositra fanafantarana no fantatra ny anaran'ireo na feno fepetraka afaka ny ho kandida ho vidim-bahoaka. Nandritra ny 5 taona izay nisesy lany ny fahavitany fotoam-piasa manakaiky ny vahoaka antoky ny fampandrosoana maharitra ny fisian'ny toeram-pitsaboana raitra any amin'ny tany lavitra Andriana rehetra any. Hatramin'izao miisa 30 ireo hopitaly lehibe natsangana ka nametrana fitaovana manaraka ny toetr'andro entina hitsaboana sy hiahiana ara-pahasalamana ny malagasy. Iverenantsika anatin'ny fampalambavaon'ny ABC ny momba ireo fotoam-piasa ho an'ny fahasalamana vita nandritra izay fotoana izay. Jean-Pitso Marena no ataon'ny peta-drindrina ny varin'ny fanadinam-panjakana CEPE ho an'Antananarivo renivohitra. 7:17 faingo 120 isan-jato kosa ny tapafana. Tsara ny vokatra rahoarina tamin'ny taona lasa izay teo amin'ny 6:57 isan-jato. Nanaiky ny andray ireo mpitsom-pionenana amin'ilay sambo antsoina hoe Di Ciotti ihany faran'i Italia. Ao Sisilia no iantsoana io sambo lehibe io. Tsy avelany hidina an-tanety kosa ireo olona ireo no niresaka fandriam-pahalemana. Teto gasy indray tao anatin'ny ora sy fotoana ny fampalalam-baovao tompo klasy tongo vavy manolotra ny araba tompoko azy miarabanao ihany koa Francy Aragoutmanga tonga soa indray. Miarabany maolino zarazao arimanana miarabanao any an-tokantrano mijery izao fampalalam-baovao izao asainay amin'ny rahavavy avy hatrany ianao iaraka aminay hatramin'ny farany. Tapitra tamin'ny 5:00 ny fanaterana ny antoto taratasy firotsahakovidiana teny anivo ny fitsarana avo momba ny lapanorenana momba ny fifidianana filoham-pirenena. Nihoatrany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2020 ny abetsahany ireo nametraka taratasy firotsahakovidiana. Tafakatra 6:20 mantsy ny isan'ireo natonga ny antoto taratasy hatramin'ny 5:00 teo. Clarisse Razaherimana sy Mampiona Tiana Andrianjalala. Nirotana ny fanaterana ny taratasy firotsahakovidiana tamin'ny andro farany ity. Nisa 8:00 ireo nanatitra ny taratasy firotsahakovidiana androany, nanampy ireo 8:20 efa natongizany hatramin'ny omaly hariva. Izany hoe tafiakatra 6:20 nisan'ireo nirotsaka kandida, 2 ihany no kandida mahaleo tena na hiatohan'olom-boafidy miisa 50 izay tonga nanatitra ny taratasy ny androany. Ireto avy ireo mpirotsaka hovidiana tonga teny Ambodahy tamin'ny androany: Alain Mahavimbina, Armandine Savaron Rasoamalala, Aingo Rasolofonjoa, Orlando Robomanana ary Jean-Max Arakotomamonjy, Jean-Louis Zafao, Falmampionina Rasolonjatovo, Taperandriamanantsoa, Arlettre Marsan, Solandrasana Mahafaly Olivier, Désiré Georges Tsimbazafy, Virginie Eliane Bezara, Mamra Armanana, Jean-Félicien Croto, Max Fabien Andrianirina, Ratsiraka Didier, Niradra Falmanana ary Philippine Madiomanana Tsiranana. Ireto kosa ireo 8:20 hafa natonga tonta taratasy teo anelanelan'ny 1 aogositra hatramin'ny omaly: Iandrinirina Rajoel, Ravelonarivo Jean, Mayolana Andre Christian Diodonné, Ernay Fanirsoa, Julietienne Roland, Rasolofondra Solo Zafimaleo na Idam, Rabary Andrianena Paul, Rabiarso Sara, Andriamora Sata Solo Norbert, Ratsiet Saint Jean-Jacques Jedidia, Bersik Jean Omer, Richard Razafra Kotofering, Radilov Mam Richard, Rajonar Mampianina Rakotormanana Ir Martial, Bezaza Marie Eliane, Pascaline Manasy, Ravalmanana Marc, Imbe Serge Jovial, Rasoamaka James Andriatsiety, Rajonar Eric Francis, Andrianuel Saint José Michel, Andriantsena Olalaoarso Marcelin, Ratsiraka Iarovana Roland, Randriamampionina Joseph Martin, Rabaruela Bruno, Rakoto Jean-Pierre, Radavidson Andriamparany Benjamin, Narson Stéphane, Rasolofoangy Roseline Emma,
Misafita amin'ireo nirotsaka ho an'ny kandidà ireo hatreto no vehivavy etsevana fa ny lisitra ofisialy avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no maritra ny tena kandidà mahafeno fepetra ho kandidà ny fifidianana ny filoham-pirenena amin'ny 7 novambra izao. Andrasana hatramin'ny 26 aogositra izao kosa ny fivoahan'izay lisitra izay. Araka nefa voalaza teo dia tafiakatra 50 sy ireo kandidà nanao izany tao anatin'ny fepetraana voafetra napetraky ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana isa izay maro mitahy tamin'ny fifidianana hatramin'izay. Manana lafiny roa izany raha ny fanazavany teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny lafiny iray sy manaporofo ny fahalalana eto amin'ny firenena ny fahamarontra kandidà ireo ankilany kosa nefa manamarika ny mbola fahalemen'ny demokrasia any izany ho iatrany teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena izay nanaovanay fanadihadiana ho an'ny olom-pirenena kosa abetsaka ny safidy atao izany ary mety anahirana ihany koa nefa indraindray. Zorakotondrina ny misarina Andry Rarimanana. Sairatsaina izay no azo ilazana ny olom-pirenena manoloana ny fahamaroan'ireo kandidà irotsaka ho fitina amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 volana novambra ho avy izao. Be loatra ilay kandidà, ohatrany hoe tsisy regla fa izay te hirotsaka dia mirotsaka daholo. Mety ho sahirana ny olona aloha e, sahirana amin'ny fidy satria tsy fantatra tsony hoe izany fidiana amin'ilay be loatra ilay kandidà. Aka manam-bola izyko, alô izy ianao? Zay fetrareko dia samy manana ny tiany amin'iko, samy manana ny tiany efa tsy fantatra hoe nenazy hoe tsy azoko tenena izy aloha ny tiako fa tsy mampaninina anahy mihitsy izy raha be da be ary. Tena mome sarotsarotra an'ilay mpifidy ilay izy, zay aloha mifahalalako azy atsio, mafarafahana io madimy telo, dia ankoatran'izay tsy possible mihitsy tsara ilay fifidianana ke tsara fa ilay ao amin'ilay famarana anazy mihitsy tsy mety raha vao atao maro be ohatrany izy. 50 misy amin'izy ireo no parapolitika efa fantatra eo amin'ny sehatra politika teto amin'ny firenena, misy ihany koa ny tsy mbola misy mahafantatra mihitsy. Teo ihany koa ireo tsy napozina tamin'izay firotsahako fidiana izay. Zavatra roa kosa nefa no azotonona manoloana ity fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity raha ny fanazavany teo anivon'ny Hetsika Roy izay ivondrona ny fiarahamonim-pirenena maherin'ny 200 ary manara-maso akaiky ny fizotron'ny fifidianana. Andaniny manamarika fa malalaka tanteraka ny fifidianana izay karakaraina ary manam-porofo izany ny fahafahany rehetra mirotsaka. Ny fonina ilatsaka moa zany raha betsaka amin'ny lafiny mahatsara azy, raha hoe tena ao anatin'ilay amin'ny fotomposaina tiana hitarika ny firenena ny antony ilatsahana dia maneo zany fa betsaka ihany a ny olona te handray andraikitra eo amin'ny fitantanana ny firenena, ary a misy karazany olona maro izay a tsy azo eritreretin'ny saina izay olona vonina ny andray andraikitra eo amin'ny fitantahana ny firenena izay. Ankilany kosa nefa raha hoarina amin'ireo firenena mandroso mampiasa ny demokrasia, mbola manam-pirofo ny fahalemen'ny demokrasia eto amintsika izao zava-mitranga izao. Ambonin'izay anahirana ihany koa ny safidianan'ny olom-pirenena amin'ireo kandidà ireo. Ho sarotsarotra ihany koa ny fanaraha-maso manoloana ny tanjona amin'ny anatontosana fifidianana madio sy mangarahara raha ny fanazavana hatrany. Raha eo amin'ny lafiny fitondrana ara-politika kosa nefany a dia hitantsika fa somary manahirana ny olom-pirenena ihany a ny ametraka ny safidy ao anatina olona maro be dia be, ka mety a somary a anamaivana ny kalitao an'ilay fifidianana zany izay fahamarony olona milatsaka izay a raha amin'ny tany demokratika antsika mahafantatra fa ny amin'ny firenena maro a mba vitsivitsy milatsaka amin'ilay dingana voalohany a dia ahafahan'ny olona tena mijery tsara hoe iza no olona fidiana ao anatin'izay. Eo ihany koa zany a ny fijery azy no mety hoe tsy fahaizana mandanjalanja ny mety a vokatra azo amin'ny fanatanterana ny fifidianana toitony, nefa mety misy ihany koa nefa fantatry ny dia meloa hoe tsy dia tena ho afaka firy mandritra an'ilay fifidianana fa manao an'ilay kajikajy ara-politika mba hitambatra rehefa avy eo amin'ny fiodinana faharoa mba hahafahana maka toerana sy maka seza amin'ny lafiny ara-politika rehefa mitambatra amin'ireo a izay a mety mifanindrana amin'ny fiodinana faharoa. Hatramin'ny 5 AM ny katonan'ny vavadin'ny ACC androany misy 50 ireo nanatitra ny atotantaratasy ny ara-potoana ho amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay.
Iray kosa no tara izay fepotona izay rano vovovoangona atrany. Ratsevina kosa. Misa telo amby telopolo ireo kandida ofisialy. Niatrika izay fifitianana filoham-pirenena izay tamin'ny taona telo amby folo amby roa arivo. Andrasana araka izany ny sivana taony ao anivon'ny ACC amin'ireo antota taratasy voapetraka ireo. Sivana izay miankina indrindra amin'ny fepetra napetraky ny lalàna valo amby folo amby roa arivo tsipika aotraotra valo entina hiatrehana izao fifitianana izao. Andrasana hatramin'ny fahaenina amby roapolo ny volana aogositra ho avy izao izany. Vaovao momba ny fampiavana pirenena. Andraikitra lehibe napetraky ny lalàna ho andreo mpitsamba ny anivon'ny CFM ny fiantohana ny fitoniana mandritra ny fifitianana. Eo ampiandrasana ny famoahana ny lisitra ofisialy avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ka ahafahana ity rafitra ity miroso amin'ny fampiresana amin'ireo kandida ary manangana ilay sata manokana. Amin'izao fotoana izao mitety faritra aloha no ataon'izy ireo manao fakakevitra ny amin'izay resaka fampiavanam-pirenena izay. Androany maraina ihany koa tonga nitsidika sy nijery izay asan'ny CFM izay ny mpansivosy no miasa eto Madagasikara. Anatrika izany tany antoana zorakotondriny antoamin'izany andry raramanana. Mpiara-miombona antoka isan'ny lehibe ho an'i Madagasikara i Chine, indrindra eo amin'ny fampivoarana ny resaka ara-toekarena raha ny fanazavan'ity maso ivon'ny Chine miasa eto amintsika ity. Tsy hitsabaka amin'ny raharaha politika eto an-toerana kosa nefa izy ireo amin'izao firosoana amin'ny fikarakarana fifitianana izao. Na izany aza, zava-dehibe ho an'ireo mpiara-miombona antoka amin'ny Madagasikara ny fizotra izay fifitianana izay ao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana tanteraka. Tonga nitsidika ny filohan'ny CFM araka izany ity maso ivo ity noho ny CFM manany conseil du fampiavanana malagasy izay nametrahana andraikitra lehibe eo amin'izay fiantohana ny fitoniana mandritra ny fifitianana izay. J'ai rendu une visite de courtoisie au président de CFM parce que le CFM joue un rôle très important dans la vie politique de Madagascar. Et CFM joue le rôle pour promouvoir la réconciliation, pour promouvoir la paix durable. Donc, surtout pendant cette année très importante pour Madagascar, la Chine n'intervient pas dans les affaires intérieures des autres pays. Nous respectons le choix du peuple de Madagascar pour cette élection présidentielle. Nous espérons que ça va passer dans une situation stable, parce que la stabilité est la base du développement. Et ce qu'il en a, nous avons fait ce qu'il y a de l'Afrique. Fa isan'ny vaindohan-draharahan'izy ireo amin'izao fotoana izao ny hirosoan'ny Madagasikara ao anatin'izay fitoniana izay ao anatin'ny fiatrehana ny fifidianana. Efa nisy ny fanambaran'izy ireo amin'ny ananganana ilay sata iarahana amin'ireo kandida rehetra saingy mbola miandry ny lisitra ofisialy avy eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana izany. Mialoha izay, nitohy tamin'ny fitetezam-patra ireo mpikambana teo anivon'ity rafitra ity amin'ny fijerena ifotony ny resaka filaminana sy ny fandriam-pahalemana izay isan'ny miantoka ny fifitianana ao anatin'ny fitoniana ihany koa. Ao anatin'ny article 4 sy ny article 5.1 ao anatin'ny lalàna 2016-037 dia mazava ny andraikitry ny CFM dia mametraka tontolo politika milamina akatoko n'izao fifitianana izao mandritra ny fifitianana aorian'ny fifitianana izay no zavatra omeny lalàna anay mba hiarahana manao sonia io sarita io a mba ao anatin'ny firalahina sy ny fihavanana no izorantsika amin'ny fifitianana ary koa hanekentsika ny valim-pifitianana izay tranga izay sy izay zany raha ataontsika ampangovangony ny andraikitray tsy maintsy hampahafantarina ny vahoaka malagasy io hampahafantarina amin'ny alalanareo namana mpanao gazety a hampahafantarina ny mpiara-mombona atoka amintsika fa mbola tsy mivoaka moa ny lisitra ny tena kandida ofisiely fa raha vao mivoaka dia hanatona azy zahay tsirairay fampiresaka fampizara traikefa amin'zareo a mikasika an'izay sarita ao. Raha jehivina aorian'ny fanambaran'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny lisitra ireo kandida ofisialy afaka hiatrika izay fifitianana amin'ny 7 novambra izay no iroso amin'ny fampiatsoana azy ireo ny CFM ary iroso amin'ny fananganana ilay sata iarahana. Io lisitra ofisialy io izay andrasana manomboka raha mpitso faharoa amby roapolo ny volana aogositra ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo ny volana aogositra ho avy izao. Eo amin'ny lafiny fampandrosoana ho resantsika manokana ny mandidina ny fanamboarana ny toeram-pandidiana manerana ny nosy vaovavy koa ny olana indrindra ny amin'ireo faritra lavidalana amonjena hôpitaly.
Misa telpolo tramin'ny izao ireo toeram-pitsabona voatsangan'ny fitondram-panjakana tarihin'ny filoham-pirenena Eratsonarimampianina tao anatin'ny dimy taona. Ireo toerana tena lavitra sy ambanivohitra no natao laharam-pahamehana. Maro amin'ireo marary no maty eny an-dalana teo aloha. Volabehany koa ny lany amin'ny fitaterany ankoatra ny fitsabona samihafa. No niezaka nataon'ny fitondrana saika manana toeram-panjakana avokoa ny faritra manerana ny nosy. Fotodrafitra saraitra mafy ary manaraka ny fenitra takiana na eo amin'ny fitaovana ampiasainy na eo amin'ny fanaparitahana ireo mpitsabo. Entina aminao tao anatin'ny tsy fanadidiana ity indray ary ny famitiana ireo zava-bitany filoham-pirenena teo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Irahantsika amin'ny ravirazafimahinina sy mampionatiana Andrianjalala. Anisan'ny fampanantenana nataon'ny filoha Eratsonarimampianina ary tafiditra ao anatin'ny vina fisandratana 30 ny fanamboarana toeram-pitsaboana manakaiky ny vahoaka. Tanjona ho ny filoham-pirenena ny mba hipaka mivantana amin'ny vahoaka ny fampandrosoana fahasalamana izay mira fampandrosoana amin'ny lafin'ny toekarena sosialy sy ny maro hafa. Anisan'ny sitraka CHR2 na Centre Hospitalier de Référence de District de Niveau 2 Ambatoboeny ny volana Mai farany teo. Ola manodidina ny 2,000 ala isa no sitraka izany. Efa nahazo toy izany ihany koa Soalala, Morafinibe, Besalamy sy Tsaratanàna. Nahazo nanjairana ihany koa ny faritra atsimo andrefa Antananarivo sy Ampanita aorianan'izay. Araka ny ambaran'ny filoham-pirenena, ny fanjakana malagasy no nanamatsy vola manontolo ity fotodrafitra zava-vaovao ity. Iraisana hatrany moa ho an'ireo faritra lavitra toy itony ny fandehanana lavitra mamonjy toeram-pitsaboana. Mety mahatratra hatramin'ny 200 km hatra azy izany. Voatery manao dokoteratenana koa mamonjy mpitsabo nentim-paharazana ireo olona marary. Nampiavaka ny tany am-panimo ny fisiany fizahana nify. Tombontsoana amin'ny fisiana hôpitaly io a, le voaloha izao fa tsy mijaly zahay laha ohatra hoe baka ambanivohitra agny mba mandeha atoy, mba fa tsy manaiky taloha zany depense hoe mandeha lavitra mba hoe mba afaky mitsabo na hoe manao opération etoa fa tsy sahira sasa zany zahay na hoe misy sahira misy hoe lavitra baka ambanivohitra agny andeha lavitra tokony hoe mba mivita etoa avao amin'ny fisia hôpitaly marigny tia le mba tsy dépense zany le misy fanafody tena faly zany la fisia hôpitaly io ary tsy misy olana. Ah, tena faly de faly zay raha azo tombontsoa nahazo tombontsoa amin'ny hôpitaly satria zay zao zay eto ampanis zao raha ohatra hoe misy atao opération de mandeha any Jeda tonga de manao location roa hetsy ny andehana any Jeda. Zao tena faly de faly zahay mba misy mari akaiky anay eto. Ke zay le teneniko hoe mandeha Jeda vao zay manao location roa hetsy manatratsy ny any Jeda raha ohatra mididy marary mafy de any Jeda vao mahita hôpitaly ohatra ny tombontsoa azonay aminy de maro tena maro be de be ny zavatra azonay aminy satria zahay zany naho marary tsy mandeha lavitsy tsy mandoadrala lavitsy firy ary voatsabony sady voavonjy ny olona raha marary tampoko mahazo marary tampoko zay tegna de mba voavonjy satria manana hôpitaly manana fandrasagna mana ampy zany ny fitaovana eto aminay ambanihy. Rehetra ary mateza ny fotodrafitra safototra omenany vahoaka 70 tapitra isariary no nanamboarina ny toeram-pitsaboana CHRD ao Sakara izay nanomboka namboarina ny volana jolay 7/18. Efitrano misy safony no hita ao anatin'ity hôpitaly ity. Talohan'izay moa miakatra ty Antananarivo namaka ny fianaratsoana toliary ireo marary. Amin'izao fotoana izao dia nihena ny fahasahirana ny mponina. Distrika maro manodidina ity toeram-pandidiana ity izay misy olona mahery ny 7 sy iray hetsisa ao anatin'ny kommuna 20 no afaka hisitraka izany. Andalana kosa ny fanamboarana ho an'ny distrikan'ny Beroroa, Ankazoabo, Morombe, Benenitra, Akandreo, Betiokatsimo sy Befotaka. Rosotra ny disy ny fikatsahana fampandrosoana ho an'ny vahoaka malagasy. Eto izao kosa ny fanehoan-kevitry olon-tsotra nisitraka toeram-pitsaboana tany Vatomandry. Raha vao miresaka tsika hoe CSU a dia tsy maintsy misy fanatsarana amin'ny akapobeny ao tsy ny resaka tolotra fotsiny na ny offre de service fa ny resaka BDB raha tsy resaka fa tsy ny infrastructure ny araka olona ny resaka fanafody a sy ny sisa dia ao anatin'ilay fanatsarana ka izy ity tsy hoe vaovao akory fa toe ihany fa nanatsaraina mba hifanandrify amin'ilay tanjona tia ny fanjakana ho apetraka. Tsy vitany fotsiny hoe tia metraka zavatra ataontsika hoe amaha olona ntsika hoe natsaraina ny trano dia nasiana fitaovana sy ny sisa nefa ny olona raha tsisy ao fa ny rahana natao mihitsy zay zany hoe ny trano tsara mpiasan'ny fahasalamana misy a ny fitaovana ampiasaina misy a ny fanafody entiny tsaboana olona misy a
ny olona zany sisa andrasana ampiasan'ny hôpitalitsika. Tombontsoa azoko zany, na azon'ny vahoaka zany fa tsy zaho rery ihany a. Tena nahazo tombontsoa satria afa-pasarana amin'ny arabola zany le olona. Satria le efa marary moko le olona le tamin'ny taona le mbola sinisy ny fisanganany ty CHUT a. De raha marary de mifara mivarotra fananana raha ohatra ka sendra didiana zany izy. Satria matahotra ny faty a. De ny fananana de voatery a de baka amin'olona zany. Nanao toy vakana ny fitokanana anisan'ny faritra lavitra kanefa tsy adin'ny filoham-pirenena Ivangaindrano izay anisan'ny hijaly ihany koa amin'ny resaka hôpitaly. CHRD2 no natolotry ny filohan'ny mponina any an-toerana ireo marary izay marihana fa mandany vola manetsy ny mamonjy toeram-pitsaboana any amin'ny toerakafa. Zava-dehibe ihany koa vao omaly voatokana ny hôpitaly tany Soavinandriana. Malo ndre fotravitra samary tsy voatanisa nanao antsoavy ny filoha era jonarmapianina amin'ny fikojagojana azy ireny eo ihany koa ny fanentanana momba ny fahadiovana mba hisoroana ny aretina samihafa. Amin'ny ankapobeny kosa ahitana dokoterampandidy miisa roa, anestezista miisa roa ary paramediko maromaro isaky ny toeram-pandidiana. Ankoatra ny fotodrafitrasa momba ny fahasalamana, maro ihany koa ny ezaka efa vita toa ny fananganana sekoly, ny fanolorana biraom-panjakana, fanamboarana lakan-drano, fanarenana fotodrafitrasa sy ny sisa. Raharaha politika manana dimy andro ny HCC andinihana sy amoahana ny atao taratasin'ireo kandida 5 nametraka izany atao anatin'ny 20 andro. Fepetra maro no voalaza ny lalàna isan'izany hoe kandida madio maro hetra tsy voaheloko ny fitsarana izany hoe ireo fepetra farany tsotra indrindra takilan'ny olom-pirenena feno ary mandray andraikitra. Ankoatra ny voalaza ny didy aman-dalàna eto an-toerana dia ao ihany koa ny voalaza ny lalàna iraisam-pirenena izay nosona avy ny Madagasikara toy ny accord de Cotonou izay nifanarahana ny firenena avy amin'ny vondrona eropeana sy ny firenena aty Afrika, Karaiba ary Pacifique. Mitodika eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny masony mpanara-baovao maro amin'izao fotoana izao. Arantsika ara ny matoandra tsoratra ny sampana fampahalalam-baovao. Hitsara mahitsy ve ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana sa handray fanapaha-kevitra politika indray? Io no fanontaniana iandrasambaliny hatramin'ny alatsinainy 7 aogositra ho avy izao izay fepotoana tsy maintsy amoahan'ny HEC ny lisitra ofisialin'ireo kandida mahafeno ny fepetra. Mandra-piandra izany fanontaniana maro no mipetraka ankehitriny manoloana ny fihetsiky ny kandida samihafa amin'izao ray volana sy tapany mialohan'ny fampielezan-kevitra izao. Efa misy ny kandida manotona vola be manao fihetsiketsehana mialohan'ny fotoana. Misy kosa ny kandida izay rehefa nindram-bola tany ivelany ary nanome toky ireo mpamatsy vola azy fa tsy maintsy ho lany. Singa iray ahitana taratra ny vola be ampiasain'ireny kandida sasany ireny ohatra ny fampiasana helikoptera dia an'izao sahady. Raha amin'ny fotoan'ny propagandy dia mety ho azo iverina hoe efa niomanana ary porofin'ny fahamatoran'ny kandida sy ny tanjaky ny antoko manao anazy ny fahafahana manofa azy ireny. Fa ny mitranga ankehitriny kosa mampimetraka fanontaniana maro satria efatra amin'ny efa bolana mialohany na hafantarana ny datim-pifidianana no efa hita taratra izany fampiasana angidim-by izany. Tsy amin'ny ariary fa amanetsiny ary vola euro no ampiasaina hanofana ireny angidim-by ireny. Araka ny fanadihadiana natao anefa dia tsy isan'andro no andoavana nofana izy ireny fa mandeha amin'ny vanim-potoana isan-kerinandro na isam-bolana atambatra ny sidina izay vita. Izany hoe vola antapitrisana euro no ilaina ampiasaina vao afaka miditra amin'ny fanofana angidim-by.
Re aza fa misy mihitsy ny kandida no mahavidy angidim-by maromaro. Mampanontany tena noho izany hoe manana orinasa tsotra firy ireny kandida ireny. Efa niasa nandritra ny 10 taona ny firy. Na ihany koa hoe manana miliardera firy manohana azy amin'ny vola hafafiny etsero dian'izao sady. Efa hita taratra sady ny hoe anao hoany izany rehefa tena raikitra ny propagandy. Vola madio ve ireny ary vola viaiza? Tô voavaly ny fanontaniana napetraky ny mpanara-bavao maro, dia ny hoe nahoana ireo debiti mpanohitra avy amin'ny tima sy mampara noho ny ady mafy mba hanesorana ny fitsiriana ny fiavian'ny vola ampiasaina ao anatin'ny fotoam-pifidianana izay voarafitra tao anatin'ilay lalàm-pifidianana tsy naken'izy ireo. Tsy mitaky ny hanaovana fitsiriana ny fiavian'ny vola ampiasaina ao anatin'ny kandida mantsy ny lalàm-pifidianana ankehitriny. Aiza ny fiarahamonim-pirenena tokony hiteny, anaramaso ary hitaky sy hijery akaiky ny momba izany? Tsy mendrika ny alala izany ve ny vahoaka malagasy? Tsy mendrika omena ny antsipirihana izany ve ny mpandohetra? Tsy misy misokabava ireo sosiete sivila? Tsy misy misokabava ireo filohana sendika isan-karazany izay niezaka ny hetsiketsika tamin'ireny vanim-potoana teo aloha ireny, mitaky ny hoe mangarahara, tanitan-dalàna, fiarovana ny volam-bahoaka, ny tombontsoam-bahoaka? Toy ny ahoana izany ny ezaka sy ny tamberina andraikitra miandry ireny mpanao politika ireny raha toa ka lany filoham-pirenena izy ireo? Amerina ny vola laniny izay tsy fantam-piaviana, tsy fantatra na azy na tsy azy, na nindramina, na nampindramina, na nozanahana, na tsy fantatra izay fomba hafa nahazahoany azy, sa hifototra amin'ny fampandrosoana? Afaka tena hifototra amin'izay mahasoany vahoaka? Ahoana no azahoana antoka fa tsy vidiny ny harem-pirenena no trandrahana teto nandritra ny baranahy amin'ny tamin'ny tetezamita ireny vola be atobaka toy ny rano amin'izao fotoana izao anaovana pré-campaina ireny? Raha fanomezana avy amin'ny tsara sitrapo izany, iza ireo tsara sitrapo? Amin'ny vanim-potoana tahaka izao ve misy tsara sitrapo ihany koa hanolotra vola antapitrisan'ny euro ahafahana manao ny hetsika tahaka ireny? Aiza ireo mpanao politika ny tabataba momba ny ady mikolokolo ny fitantanana ny volom-bahoaka tonga hatreny amin'ny HEC no tsy mijoro na dia mangataka sy fanazavana ary fanadihadiana avy amin'ny Bianco sy ny samy hifinina fotsiny ihany aza? Satria dia azon'ireo olom-boafidy ny ataony manao izany. Ho an'ny olontsotra sy ny mpanara-baovao, tsy ny fandaharana asan'ny kandida ihany na ny zava-bitany teto amin'ny firenena ihany no mahaliana azy ireo, fa ny mahafantatra ihany koa hoe olona madio ve ity mirotsaka ofidiana ity? Misy amin'ireo kandida ireo no efa manana ny mampalaza azy. Taony nalaza ratsy tamin'ny fanonganam-panjakana, nalaza tamin'ny fanaovana bizina, ay ireo kandida nalaza ratsy tamin'ny fanararaotam-pahefana tsy nandoavaketra fony izy ireo tompona andraiky mpanjakana, ay ireo kandida izay fantatra amin'ny fiarahana amin'ireo karazana vahiny miantsehatra amin'ny lafiny isan-karazany any ivelany any. Lojika raka izany raha mipetraka ny ahiahy hoe so lasa anatri volam-bahoaka na volam-panjakana na hodikodin'ireo tamin'ny fomba samihafa fony izy ireo teo amin'ny fitondrana ihany itia totony tsy misy kajy tato anatin'ny volana vitsivitsy ity entina andrombahana fahefana, na ihany koa hoe sola vola avy amina firenena avy any ivelany no entin'izy ireo miatrika ny fifidianana eto Madagasikara ka tsy hananan'izy ireo azon-damosina intsony raha toa ka lany izy ireo amin'izany fifidianana izany hiteradoza ho an'ny firenena izany? Mampieritreritra. Dia izany koa tompoko, lasa tompoko vavy no hentsika misendrivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Moderne à la galerie Urbanian à la Kiel Ex-Sicam, premier étage. Prenez rendez-vous sur notre page Facebook ou appelez le 03403 12050. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes.
Fan de manga ou de K-pop, Niveach et eShop pour la grande remise de vacances, tout à 50%. T-shirt, coussin, Converse, toupie, yo-yo, portefeuille, bandoulière, stylo, peluche, lentille de contact, bonnet. Et oui, tout à 50%. Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Jumina Kourjan. Contact 034 11 086 34. Et eShop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers asiatique. Tous les tickets ni pèse ni fait la base ni fait pas l'ambavau. Tout niveau qu'ils ont les zones ils veulent pas la dire na c'est peu ou ni Cisco. En tant que niveau renvoie rampit sur les nacusa. Nous appétacan ni pète d'ingénieur. Na tata cham ni telom fit pull fin gorai qui ambient police en zat ni tapa fan. Tsaran vuka tara war na tam ni tondas. Ils étaient ou ni en amtima pull fin fit ombro police en zat. Na baran ni tup na direct famille telom fit pull om zat si telual na rewa qui stunga niach. Ils en fan a dinasio peu ils en. Ari full sron zat sro arif sro al la rewa fak. Magie na fa azoto tsaran im tsirin fan zan fan a dinana ils en. Am ni chan kalan ni chia ministère ni fan a piazan pirinin. Eo amin'ny tontolo ny fanabeazana hatrany sy nahitana fiakarana ny tapafany fanadinana CPE tamin'ity taom-pianarana 7/18 8/18 ity. Ho an'ny ankamaroany ireo adraina 20 manerana nosy sy ny faritra manodidina Antananarivo no tena nitombo anisan'ny ankizy afa-panadinana. Toerana miisa 3 hatreto noho ny enina ny tapafana noho ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Mitatitra izay Ravazafimena sy Gina Rajaonarso. Ny faritra manodidina Antananarivo no tena nahitana tapafana tsara indrindra tamin'ity taona ity ho an'ny fanadinana CPE hatramin'izao. Ho an'i Cisco Avaradrano, 28% ny tapafana raha 8/15 fa 13% izany tamin'ny Tondasa. Ho an'i Antananarivo Atsimondrano, 20%, Andramasina 27% ary Anjozorobe 7% Ho an'ny faritra sasany kosa nahitana fiakarana hatramin'ny 15% Antaolanaro. Ho an'i Antsirabe voalohany 7% ny tapafana raha 15% ny taona 7/18. Tany Ambatomainty, Besalampy mpiaraka andreo hatreto no nahitana fienana ny ankizy afa-panadinana noho tsy fandriam-pahalemana misy any amin'ireo faritra ireo raha ny fanampim-baovao azo avy tamin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. 7/19% ny tapafana ho an'ny Tondasa raha 13/19% tamin'ity taona ity ho an'ny Ambatomainty manokana. 13/15% kosa ny tapafana ho an'ny Besalampy ary 15/100 ny anikandreo. Ho an'ny Andranomaraina, marina fefifanamoaka ny valim-panadinana CPE ihany koa Itoriara, Mampikiony, Beloha, Ampanihy, Marovoay, Andapa ary Maroantsetra. Eo amin'ny lafiny fitaterana mifandray amin'ny vanim-potoan'ny fialan-tsasatra, nametraka fepetra vaovao ny ATT izay misana ny fitaterana an-tanety mba hanatsarana ny tanjona fialan-tsasatra herendoza. Anisan'izany ny fanaraha-maso ireo fiara mitondra mpandeha mihoatra eny amin'ny lalam-pirenena indrindra ireo toerana be mpiala sasatra toy ny Mahajanga sy Toamasina. Raha 20 ny tokony ho isan'ny mpandeha ho an'ny fiara iray mihoatra io isy ho an'ny sasatsasany. Fepetra andraisina ihany koa apetraka isaky ny fiara ny laharan'ny findain'ny tompon'ilay fiara mba hahafahana miantso azy raha misy fihetsika hafa taon'ilay mpamily toy ny hoe mamofona toaka sy mandeha mafy. Etsakilan'izay misy malala tanana miara-miasa amin'ny ATT amin'ny fanamafisana ny isam-panafody eny amin'ireo toeram-pitsaboana akaiky raha sanatria misy ny lozam-pifamoivozana tampoka. Miantso ny rehetra hatrany ho mailo ny ATT sy ny mpitandro ny filaminana ary ampandreha avetrany raha misy ny tsy mety. Gampiazamonina isika hanitrangana hatrany teny Anjanahary tokony tamin'ny folora ala omaly. Telo no maty tamin'ity loza ity trano enina no levon'ny afo 20 araka izany ireo trabona trano azo avokoa ireo maireo tsy fantatra mazava ny ipoiran'ny afo raha ny filazan'ny manodidina. Antony napiredareda be ny afo anefa ny fipohan'ilay moto tao amin'ilay trano fanadidiana.
Teto amin'ny ity toerana ity no nipoiran'ny avo voalohany. Samy manana ny filazany ireo mponina tamin'ny manodidina mikasika ny fiandohan'ny avo. Hita trano tao zareo nefa tao amin'ilay trano no mahandro sakafo. Dia izay no nitarika an'ilay avo izany nirehetra an'ilay trano. Dia nirehetra ilay trano nirehetra dia nisy zavatra mipoaka. Izany hoe ilay zavatra mipoaka izany a moto nirehetra. Nirehetra ilay moto dia nisy fipoahana. Mipoaka dia izay vao au courant d'ambles d'ol ny olona na ianao le fipoana zany dia tonga le olona namonjy le aitsana moa le popin koa fa taraiky efa afitrely sisa vao tonga le izy zany teo amin'ny tamin'ny folo sy fiofany teo ny zavatra mipoaka be dia taitra izay dia avy eo nisy olona ny azo vonjy avy njeo fa mainitra aminay dia rehefa mivoaka zany dia efa tonga dia le lafy be no hitako teo ohatrany hoe moto no mipoaka tsy haiko fa izay ny fitehan'ilay olona tao akaiky ny hoe le moto no mipoaka dia izay nitatra an'ilay hafa misy mitabataba be mihitsy mitabataba mihitsy ny nenonay dia avy eo dia tapaka ny jiro dia nivoaka daholo zany ilay trano dia efa nifamonjena afo be tena ambony be ilay afo niakatra ambony be dia niaraka namono afo teo daholo fa ny fiatombolo 'lay afo zany misy olona mitantara hoe avy amin'ny moto io no mipoaka be dia hitatra ilay afo toko io tamin'ny folora sy fahefanteo nanomboka nyredareda ny afo ny fipoahan'ilay moto tao an-trano ny tena nataitra ny maro vetivety dia nihitatra ny afo noho ny teo an-tanàna trano azo avokoa tafoena araka izany no maikila frehatra isany mai tamin'izany ihany koa ny fivarotana arina ka nampahela ny famonoana afo arbola teo betsakabetsaka ihany ny may lakozia koa tonga dia fitaovana rehetra may daholo tsisy tsony sarbo eo angamba eo amin'ny dimy ambin'ny folo teo ny tonga dia levana tsisy tsony tsy nisy naratra telo kosa ny namony aina izay fianakaviana to amin'ilay nipoiran'ny afo izany hoe izy mivady sy ny zanany izay taona sitapany raha ny fitantaran'ireo mponina nidy aman-trano izy ireo ohatrany hoe raha le firesakaresaka mandalo teo aloha dia hoe voabloky le varavarana tokony ivoahan'le olona fa le afo nefa miredareda be dia efa samy nanavitraina moa ny hafa koa mieritreritrany hoe le fitaran'le afo di samy nanavitra n'zay tany tena tsy haiko aloha na hoe sepotra an'la zavatra mipoaka tao nahoana fa efa diska hoe maty zany lah vao nitonga saina le olona teo nyilany hoe taraiky teo izy telo mianaka ozy izy dia izay vao nijerena dia efa maty tao izy maro zavatra tsy azo tehirizina ao an-trano araka ny fanazavan'ny mpamonjy vohina ao anatiny izany ny essence izay mahabetsaka ny trano may araka ny tatitra telo zany zao a raha nijerena raha na io zany zao ny tena namozanahin' olona maro maro izy atraty efa telo de io trano hazo io zany tena atao hoe olany olany eto amintsika le trano hazo indrindra mato trano tony zay manana fitaovana ohatra ohatrany hoe misy mitava tahiry essence ohatrany tamin'ny farany herinandro koa zao tena namota de ti indray vo ti vo tranga alde resaka essence de io zany no tena tsindrina manokana tsy miara-matory amin'ny reny essence na zavatra mora mirehatra renyna tsy vaovaoalohany no nisy aitrano tahaka izao trano azo matetika no tena hita amin'izany ary miteraka loza maro any manodidina hatramin'izao anefa tsy mbola misy ny fepetra raisiny eo anivyny fiadidin'ny tanàna mikasika izay eo amin'ny trangam-piaramonina dahalo dimy no lavon'ny zandary basy efatra sy moara nitratra niaraka tamin'izy ireo maly arivo tokony tamin'ny enora vaovao avy amin'ny olona tsara sitrapono nahafahana nahatratra azy ireo ny konokono natao anatina alakiniana rehefa avy nanao fanafiana ary mbola tratra ny aka tamin'izy ireo ny entana norobainy nisy natsikaritra ireto dahalo ireto ary nampandre ny mpitandro filaminana avy atrany ilay olona kanidina tamin'ny atoerana voatondro ny zandary nitifitra avy atrany rehefa natazana ny mpitandro filaminana araikitra noho izany ny fifanjevona lavi ny dahalo miisa dimy napetraka ao amin'ny trampo nola eo fenarivo be ny razana atrany atoandro teo eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena nahazo lalana iantsona ao sisil italia ilay sambo mitondra mpifindramonina di ciotti saingy tsy afaka mamoaka olona
Ny governemanta italiana no nanome izay toromarika izay araka ny fanampim-baovao azo saingy mitsipaka kosa no ny resaka fandriampahalemana ny minitry ny atitany any an-toerana. Mariana Fadimiala sy Enetsy nanomboka ny taona 2018 ny isan'ireo mpifindramonina efa noraisin'i Italia. Mbola miandry ny toromarika avy amin'ny vondrona eoropeana kosa momba ireo mpifindramonina misa 7.7%. Arantsika ny fanajiana atao amin'izany France 24. Nahazo alalana hiantsonao Sisila ny Sambodia Chodia ny mpitandro filaminana miambina ny sisin-dranomasina italiana izay mitondra mpifindramonina 7.7% isa raha nambara ny fanjakana italiana omaly. Nanamafy izany tamin'ny tambazotra Twitter ny ministra ny fitanterana italiana Danilo Toninelli izay nilaza fa efa nihitsoka 5 andro an-dranomasina teo alohan'ny nosy Lampedusa ity Sambodia. Fantatra nefa fa tsy nanaiky izay fanapa-kevitra izay kosa ny ministra ny atitany italiana Matteo Salvini. Raha ny fantatra mitady antoka amin'ny resaka fandriampahalemana ity farany manoloana ireo mpifindramonina 100,000. Nilaza kosa ny komisiona eoropeana misahana izany fa misy ny asa efa natomboka rehefa nahita vahaolana momba izany toy ny nataony herinandro teo tany Malta ho an'ireo mpifindramonina tao anatin'ny sambo Aquarius. Tsy ivina fa noraisin'ny Malta ireo mpifindramonina misy saraky 20% izay nentin'ny ONG SOS Méditerranée tamin'ny alalan'ny fifanarahana eoropeana izay manaparitaka ireo mpifindramonina ireo tamina firenena misy 5 ato any Frantsa sy Espana. Marina fefatra amin'ny alarobia teo no nanampy mpifindramonina misa 50% ny samy Tiôty. Olona avy tany Libia ireo raha ny fantatra ka ny 13 tamin'ireo narary mafy ary nentana tany amin'ny hôpitaly tany Italia. Dia izany koa tompoklasy tompokovavy no mamarina ny fampalam-baovao amin'izao alina izao. Ankasitrahana feonao nianaka taminay hatrany farany mandrapitava toloko. Manankarena Madagasikara manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisavetana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Vahoaka Malagasy, tsy maintsy miresaka fisaratana ho an'ny tanora Malagasy, mpahanairana, iarahana amin'ny fanaitra, mifamoha ary iarahana amin'ny fametana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Tsona hoe pôle de croissance, pôle PO, accent circonflexe LE, fa tsy anaran'olona akory, pôle de croissance. Io tsy ampy amintsika. Ny fisandratana. Inona zavatra tratrarintsika? Tratrarintsika dia ilay fanjariana ho an'ny rehetra. Mm-hmm.
Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisavetana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Divine Touch vous a présenté ABC News. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes.